Misaotra anareo Pasitera, ianareo fiangonana iray manontolo mandray anay amin'izao maraina izao. Misaotra ihany koa amin'ny vavaka izay efa nentinareo, ny alim-bavaka nataonareo eto amin'ny fiangonana iray manontolo, nefa inoako fa nentin'ny mpianakavin'ny finoana tsirairay avy ho anay, ho an'ny firenena. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola tafahoana tahaka izao nareo ao anatin'ny fiangonana, miombom-bavaka, miombom-pinoana. Zava-dehibe loatra izany eo amin'ny fiainana. Indrindra inoako fa ho anareo aty ivelany aty, satria ny finoana no mampijoro, ny finoana no entinareo mifaly koa. Misaotra an'Andriamanitra rehefa tojo izany fifaliana izany. Finoana ihany koa no entinareo mamakivaky ny fitsapana maro samihafa izay mety miseho amin'ny maha olombelona. Fa ny finoana ihany koa no itobianareo any amin'ny firenentsika satria io no loharano izay nipoirana. Ary dia nahafinaritra ny naheno tao amin'ny hiran'ny chorale teo ilay hoe mitondra fanantenana, mitondra hery vaovao ny finoana. Zava-dehibe loatra izany ary mifanitsy amin'izay foto-kevitra ijoroanay amin'ny maha filohan'ny Repoblika anay, maha ray aman-drenin'ny firenena anay, ny teny izay notorian'i Pasitera, tena mifanitsy mihitsy, mandrava ny hevitry ny fisarahana rehetra. Ary izy ary moa dia nanao hoe, Iza no antsoin'ny Tompo amin'izany? Raha hilaza ny eo amin'ny firenena aho, dia hoy aho hoe, efa namadika pejy ny vahoaka malagasy. Te handroso ho any amin'ny fivoarana, te handrava ireo ratra rehetra izay nisy teo amin'ny lasa. Ary tena mifanitsy mihitsy amin'izay voalaza ao amin'ny Soratra Masina izany zavatra izany. Maro ny zavatra tiana ambara amin'ny fotoana tahaka izao, fa izay zava-dehibe, hevitra vitsivitsy no voiziko hatrany no averiko eto dia ny hoe hametraka fitondrana tan-dalàna isika. Hiady amin'ny fahantrana isika. Hampandroso firenena isika ary fampandrosoana izay iraisan'ny rehetra eo am-panatanterahana azy ary idioan'ny rehetra ny vokatra koa amin'ny fotoana andraisana izany. Izany no amehezako izay tanjona ho tratrarina ary misy teny ataon'ny Baiboly izay mahafehy izay tiana atao dia ao amin'ny Jeremia toko voalohany ny andininy fahafolo manao hoe, Ary indro aho manendry anao izao andro anio izao hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana ary hanorina sy hamboly. Izany ny asa miandry antsika rehetra.